Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Fanaraha-piara-miasa maro lafy ahitana tetikasa sy asa fampandrosoana hatrany amin'ny 20 no vita sonia teo amin'ny fanjakan'ny Maroc sy ny Repoblikan'i Madagasikara androany. Ankoatra ny fifanarahana sy ny fiaraha-miasan'ny firenena rotonta, nisy ihany koa ny fifanaraha-piara-miasa teo amin'ny sehatra tsy miankina manokana sy ny Malagasy. Von delegasiona marokanina no tonga ny sabotsy alina teo Omaly Alady efa feno vahiny sy mpizahatany ireo toerana manatantara eto andrenivohitra, isan'izany ny eny Andohalo sy ny Rovan'ny Manjakamiadana ary ny toerana fivarotana asatanana Malagasy, andrasana ny ho fitombony izany amin'ity herinandro ity. Nahatratra 5,000 alina ny isan'ny olona matin'ny fiarandalamby tao anatin'ny 10 taona farany tany Inde. Omaly, masinina nitatitra olona 2,000 no niarandoza. Tsy fifandonana tamin'ny lamasinina hafa tahaka izay mitranga matetika nefa ity ny seho androany ity fa ny fialan'ny kalesy tamin'ny lalamby no ny antony tsy fantatra. Miaraba tompoko lafy, naritra tompoko vavy, tonga soa indray. Ato anatin'izao fampiaraham-baovao izao ary miaraba ny Edena ihany koa. Miaraba antsika mpijery ny tokantrano dia miaraba ny Francia ihany koa. Tsy ampiandrasina ela ianao fa avy hatrany dia omenanao ireo antsipirihambaovao. Isan'ny vaovao nisongadina androany araka nefa hitantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ny fampandrosoana sy toe-karena fikatsaham-bahaolana ho an'ny vahoaka Malagasy dia vita sonia androany ny fifanaraha-piara-miasa teo ny Madagasikara sy ny firenena marokanina izay mahafoaka ny lafiny toe-karena sy ny lafiny sosialy. Ny fambolena sy ny fiompiana, ny famoronana angovo, ny fiarovana ny tontolo iainana, ny fampiroboroboana ireo orinasa famindram-bola ho an'ny mpamboly sy ireo orinasa madinika na salantsalany, fiara-miasa eo amin'ireo ministera marokana sy malagasy ary mpandraravy amin'ny rotonta. Nisongadina tamin'ireo tetikasa sy fifanaraha-piara-miasa 2020 azafady nosoniavin'ny firenena rotonta androany fanatsarana ny lafiny toe-karena sy ny sosialy ravo Razafimahenina Albertina Mianarivo. Miotony Vokatsoa no nifandraisana ity fivoriam-be iraisam-pirenena ity sady androany ny firenena Malagasy. Fiaraha-miasa hitantaratra amin'ny alalan'ny tetikasa 20 karazana. Isan'izany ny fifanaraha-piara-miasa amin'ny fambolena, ny fitandrana harenan-kibon'ny tany sy ny fomba ahazoana vokatra avy aminy, ny sehatry ny rano sy ny toetrandro, ny fomba fikajiana ny tontolo iainana, ny asam-panjakana sy ny fanatsarana ny fomba fitantanana any amin'ny birao-panjakana, ny tanora sy ny fanatanjahantena, ny sehatry ny angovo azo avaozina, ny jono an-dranomasina, ny fanofanana arakasa, ny tontolon'ny famoronana ho an'ireo ivotoerana fampindramam-bola, ny sehatry ny fizahantany. Ankilan'izany, fiaraha-miasan'ny fanjakana sy ny tsy miankina na eo amin'ny sany tsy miankina, isan'ireo tetikasa nisongadina ny fanavaozana sy ny fanamboarana ny canal de Pangalanina izay mirefy 700 km. Taorian'ny fifanaraha-piara-miasa teo amin'ny firenena rotota nanolotra ny taratasy manindry azy hiasa sy hono eto amintsika ihany koa ny maso ivoavaon'ny Maroc Mohamed Ben Jinali. Nanamafy ny mahazava-dehibe ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena rotota ity diplomaty ity. Madagascar et le Maroc entretiennent des relations excellentes depuis de très très longues années. En tant qu'ambassadeur, je continuerai à œuvrer dans ce sens. Dans tous nos programmes de coopération en faveur du développement de Madagascar et de l'ensemble de la population de votre pays. Ankoatra ny fitantanana ny firenena sy ny fanamafisana ny fifanaraha-piara-miasa, nisy ny fifanolorana maromboninahitra teo amin'ny filoha Erazonarimampianina sy ny mpanjakan'ny Maroc Mohamed Sisy. Notolorana ny maromboninahitra Grand Croix de deuxième classe de l'Ordre National Malagasy ny mpanjaka, notoloran'ny mpanjakan'ny Maroc ny maromboninahitra fanajana ambony indrindra avy amin'ny fanjakana
marokana ihany koa ny filo malagasy ho isam alla mohamadino anaranty maribonahitra ity. Mandidina izahay fivirimbe ny francophonie izay atrany eo amin'ny lafiny toekarena miroso avy atrany ny fifanantonana eo amin'ny mpandraharaha iny sy ny eto an-toerana. Sehatra arabaritra maro no azon'ny mpandraharaha malagasy trandrahany ao anatin'ny fifanakalozana arabaritra amin'ity firenena ity. Fantatra izany nandritra ny fionona teo amin'ny fivondronan'ny orinasa malagasy na ny GEM sy ny fivondronambe ny orinasa marokana CGM omaly. Maro ireo vokatra misy eto amintsika ahitana tinady betsaka eo anivon'ny tsenan'ity firenen'ny Maroka ity. Fanadidiny Clarisse Razerman sy Albertin Ramialarivo. Isan'ireo azo tombony goavana amin'ny fivirimben'ny francophonie ny mpandraharaha malagasy mahazo tombony i Madagasikara ao anatin'ny mizanambaritra eo amin'ny fifanakalozana iarahana amin'ny firenena marokanina. Ny tentina 7.5 miliara ariary fengoro ny vokatra malagasy ny ondrana tany an-toerana tamin'ny taona 5.8 iny. Raha toka teo amin'ny 5.5 miliara ariary fengo 5 ihany ny tetibidin'ireo entana nafarantsika avy tany amin'izy ireo nandritra izany. Atreto, mahazo tombony ny mizanambaritra ny firenena malagasy amin'ny fifanakalozana arabaritra amin'ity firenena ity. Mbola afaka mampiakatra bebe kokoa ny fanondranana entana any Maroka nefa i Madagasikara raha fanazavany ny filohan'ny fivondronan'ny orinasa eto Madagasikara na ny GEM. Ireo resaka episy rehetra izay ananantsika tsy ananan-dreo tsika koa matanjaka be ohatra amin'ny lafiny akanjo ohatra ireo nataontsika any anatin'ireny zone franche ireny a, ao koa ny momba ny fambolena fa amin'ny faritra sasatsasany zay amin'ny sehetra sasatsasany tsy ny rehetra satria izy koa matanjaka be amin'ny fambolena satria manana an'ilay hoe agriculture verte zareo fa azo atao betsaka ny ahafahana mifandray amin'ny Maroka. Nisy ny fionana teo amin'ny mpikambana teo amin'ny GEM sy ny fivondronambe ny orinasa marokanina CGM tetsy ankorondrano omaly. Ny fametrahana fifandraisana bebe kokoa eo amin'ny mpandraharaha avy amin'ny firenena roa tonta no tanjona. L'intérêt de ce forum économique, c'est de faire rencontrer d'abord les deux communautés, d'échanger de l'information, de nous articuler autour donc d'une dynamique d'investissement, que ce soit des investissements croisés, que ce soit des joint ventures. Et nous avons déjà commencé à identifier certaines pistes et les intégrations régionales. Ce qui est important de savoir et qui est une valeur ajoutée pour le secteur privé de part et d'autre, c'est que la République de Madagascar présente plusieurs casquettes en termes de d'opportunités commerciales régionales. Manodidina ny 8.8 ny orinasa marokanina mivondrona ao amin'ny CGM. Maro ny sehatra afaka mampitombo ny fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara hoy ny solotenany delegasion'ireo mpandraharaha marokanina tonga eto an-toerana. Fotoana ihany koa izao ahafahan'ny mpandraharaha malagasy mamelona fiaraha-miasa amin'ny alalan'ny fionana mivantana amin'ireo mpandraharaha vahiny ao anatin'izao fivirimben'ny francophonie izao. Babatiko kokoa zany fa misy zao fionana zao tena hoe tena miaraka amin'ny mpandraharaha malagasy mba misy fionana zany mba jerevana koa hoe inona mba tombontsoany gasy fa tsy hoe tonga fo zay hoe zay zany hoe inona zatra ilain'ny Madagasikara dia manondrana zavatra atao teorana fo zany fa mba tika mba tiana koa zay mba manondrana koa zay ny ivela na mitady partenariat koa zahay zay koa ny tsara. Porofo ahitana taratra sahady ny vokatra ara-toekarena amin'ny fandraisana ny fivirimben'ny francophonie izany ho koa isan'ny ministry ny indostria Shabanin Ordine. Ny fitondram-panjakana moa dia manohana mandrakariva amin'ny alalan'ny ministera izany hoe zany hetsika ataony sehatra tsy miankina zany ary zay ne ny mahazava-dehibe ny hoe francophonie izay resahantsika hoe tsy ilaina. Ilaina le izy satria amin'ny alalan'ny fahatongavan'ny chef d'état ireny a no atongavany mpandraharaha ohatra ny tony. Rehefa tonga ny fotoana miinvestira ireo mpandraha reo a dia misy asa azony vahoaka. Zay ny mahazava-dehibe azy. Matotra ny fiaraha-miasa eo amin'ny roa tonta. Isy ny fifanaova tsy ny mpiaraha-miasa eo amin'ny GEM sy ny CGM mialohany andaozany ireto delegasiona ireto any Madagasikara aoriany ny fivirimben'ny francophonie. Hiasa sa tsy hiasan'ny mpiasa io no resabe eny amin'ny fiarahamonina manomboka andro antsy. Misy ny feo mandefa hoe andro tsy fiasana nefa andraisan-karama ny zoma ho avy izao.
Aceto aloha tsy mbola misy didy mazakana mamasa fa hoe tsy miasa amin'ny zoma izao. Tsy fantatra ihany koa na nanova izany ny filan-kevitry ny ministra amin'ity herinandro ity na tsia ankilan' izay nitondra fanazavana ny tale jeneraly ny taherim-bolam-panjakana fa tsy manova na inona na inona amin'ny fandraisaka rama amin'n'ity volana ity ny fandraisantsika ny francophonie. Ny taona 1950 dia efa niomana tamin'izany ny fitondram-panjakana. Fanajadiana nosoniavin'ny Jaora Andriamananjara teo amin'ny sahiny mampiona Andriazalala. Maro ny tsao sy feo mandeha fa ho tapaka ny fandoavana ny karaman'ireo mpiasa sy ny fandoavana ny fisotroandro nohon'ireo zoky olona amin'ity herinandro ity tsy marina izany. Raha natsikaritra nareo a tamin'ny zoma teo dia efa nivoaka ny fisotroandronoana dia efa nisy ataoko hoe mpisitraka an'izany fisotroandronoana zany efa nandray azy. Tamin'ny zoma kosa nefany a raha natsikaritra koa nareo ohatrany hoe betsabetsaka ny andavanandro ny amaron'ny olona nandray an'izany fisotroandronoana zany. Izy io moa rehefa milatsaka zoma ny andro voalohany andoavana an'izy io a dia maromaro foana ny olona no mandray azy a no le hoe zay olona zay mpandray ataoko hoe tsy amin'iny andro iny fa amin'ny andro manaraka ny andro manaraka an'iny a rehefa milatsaka zoma izy dia ohatrany fanaon'ny mpisitraka ihany a no mandray azy iny andro triny mampitombo bebe kokoa zany zay a nisan'ny ny olona tonga amin'ny andro voalohany iny. Tsy misy fandraisany velively amin'ny fisehan'ny francophonie ny resaka karama sy pension efa tafiditra tao anatin'ny tetibolam-panjakana 1940 ny fikarakarana ny francophonie. Io tsy hoe zava-baovao koa ny fandoavana ny solda sy ny karama mpiasam-panjakana sy fisotroandronoana isam-bolana ary a tsy zavatra tampoka ihany koa ny francophonie araka la resahanao teo fa zavatra efa vao nanomboka nanao ny tetibolam-panjakana tamin'ny heritaona ny fanjakana dia efa nampidirina tao anatin'ny vinaviana mpandaniany fanjakana ny fandaniana kasika ny francophonie. Ary io francophonie io a tsy vao androany ihany koa no manao fandaniana amin'io fefa nanao fandaniana foana momba ny francophonie io fanomanana azy ny atiaty amin'ny sehatra mikarakaran'izany any amin'ny coordination zay manao an'izay organisation zay francophonie zay efa nao fandaniana foana zareo mba hahafahany a manomana sy miatrika an'ity ataoko hoe fotaon-dehibe tia ny amin'izao fotoana zany dia ny ataoko hoe ny fandaniana zay mivantana amin'ny fanatanterahana ny fahatongavan'ny olona no ataoko hoe mandeha amin'izao fotoana fa raha ny fandaniana mikasika ny fanomanana an'io sy fametrapetrahana ny lamina rehetrarehetra amin'ny fanatanterahana azy a dia efa hatramin'izay. Araka izany raha isy ny fiovana ka ivoan'ny andro tsy hofiasana fa andraisaka rama tsy maintsy amin'ny filakevitry ny ministra amin'n'ity herinandro ity no ahafantarana izany. Atreto aloha zany miasa soma tsara ny mpiasam-panjakana rehetra akoatra ny voakasiky ny fikarakarana ny fivorimbeny ny francophonie ihany. Eo amin'ny lafiny fampianarana sekoly tsy miankina maro no nisafidy ny anoy ny fianarana amin'ity herinandro ity eto andrenivohitra. Miankina amin'ny sekoly tsy mianatra tsirairay sy ny fanapaha-kevitra ho an'ny sekolim-panjakana kosa efa nisy ny didim-panjakana mamaritra ny fotoana tsy anaran'izy ireo manomboka androany hatramin'ny sabotsy ho avy izao. Amin'ny alatsinainy herin'ny androany kosa izy ireo izany hoe ny 28 novambra izao no iverina an-dakilasy indray. Amin'ny alatsinainy io isy ny fitondrana ireo mpianatra sangany tamin'ny fanadinam-panjakana BEPC farany teo misa 700 avy amin'ny faritra maro manerina ny nosy hitsidika sy hijery ny village de la francophonie nisy andeha rahantsika ny fanampanazavana ecole publique iny zany tsy mianatra satria misy ny ohatrany hoe misy vacance de toussaint dia tsy anatra vacance de toussaint fanatao tamin'ity vacance mandritra n'ity somien francophonie ity le vacance le izy zany a eo satria événement angeza be eto amin'ny firenena le izy dia nakizy koa izy miala sasatra ny an-trano fa misy mipetsaka tsenina ny zavatra mitrangy any amin'ny village de francophonie mandeha mivantana amin'ny télé dia ireo andrireo izy hoe tsy afaka makeny amin'ny village de la francophonie zany a dia afaka manaraka an'izay mivantana ao an-trano izy. En 28 novembre efa vita ny francophonie amin'izay fa amin'ny fotoana io a misokatra ho an'ny daholobe ny village de la francophonie dia ministera amin'ny fanabazam-pirenena hitondraka izy a eo amin'ny 1700 eo zany 150 amin'ireo avy any amin'ny faritra dia ny 1500 veto amin'ny Antananarivo renivohitra Tsimondrano Avaradrano dia ireo ankizy ireo a ny ankizy avy any amin'ny faritra ireo ankizy a major tamin'ny BEPC.
Fatanterahana ao Antsirabe nanomboka androany ny fionambe fadimbe fepolo ny fitiambanan'ny mpanao gazety miteny frantsay ny fandrarana amin'ny tontolon'ny aina aman-jery mba ho fanohitra ho an'ny fampandrosoana ny firenena io no lohahevitra. Mahatratra 10 mahery ireo mpiserasera no tonga ao Antsirabe mandray anjara amin'izany ao anatin'ny firenena 1080 afaka manova zavatra ho amin'ny tsara na ho amin'ny ratsy ny tontolon'ny serasera. Tsokevitra andrasana ny mba isiny marimaritra iraisana mazava ny amin'ny amoahana vaovao tena marina rehefa mamoaka izany ireo mpanao gazety. Ny filo ery razonarimampianina raha ny teny dia nanambara fa maro ny tokony harenina. Nomariany ihany koa fa raha miaro ny sata repoblikana ny asa fanaovan-gazety fa tsy mivoa na dia manohana hatrany izy. Fanadidiny ny aina raha kotonjanahary sy sandatra raha Mananarivo. Ny tontolon'ny serasera mety animba nefa mety ampivoatra. Manana ny maha izy azy loatra amin'ny fampandrosoana ny firenena iray, ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety. Nazava ny teniny filoha ery razonarimampianina momba ny lalàna amin'ny feny asa fanaovan-gazety. Je reconnais, je comprends la précarité qui a été annoncée tout à l'heure dans votre profession. Je reconnais votre ferveur pour la défense des valeurs démocratiques. Sachez que vous avez un allié pour cela. Nous avons eu notre loi sur la communication. Vous avez interpellé à ce sujet. Je voulais vous dire que c'est une loi qui a été créée de manière inclusive. On y a réfléchi. Ils ont réfléchi de manière, je veux dire, appropriée, inclusive, pour élaborer cette loi. Ankoatra izay, notsipahan'ny filofa ny asa fanaovan-gazety dia tsy natao amin'ny tehana firenena na foto-kevitra. Ny mampalahelo izy dia maro ny lesoka mila renina noho ny famoahana vaovao tsy marina. On ne peut pas nécessairement formater l'opinion publique à travers la presse, à travers certaines opinions, à travers les sondages. Je pense que tout le monde admet que le choc des idées est nécessaire, mais ne doit en aucun cas compromettre la cohésion sociale, je dirais les cohésions sociales et la stabilité du monde. Il ne doit pas attiser les haines, les divisions et les clivages de toutes sortes dans nos sociétés. Il ne doit pas détruire les valeurs sociales et humaines ancrées dans nos sociétés. Manahoana ny tontolon'ny asa fandraharana eo amin'ny asa fanaovan-gazety ho an'i Madagasikara manokana, maro no andrasana ho tsokevitra voaray. Ho antsika mpanao gazety eto Madagasikara, ny zavatra andrasana amin'ny fionambe tahaka izao dia nitondra fijery vaovao amin'izany asa fanaovan-gazety izany. Ny lohahevitra dinihana manitsanyity fionambe firenena maromaro 70 sy mpanao gazety mihoatra ny 300 manerana ny tany teny sy mampiasa ny teny frantsay a, dia le hoe économie de média. Sarotra be no mandika an'izay amin'ny teny gasy a, fa raha raisina amin'ny ankapobeny dia hoe ny famelomana ny gazety. Ny famelomana ny gazety raha ny fahafantara sy ny fampandrosoana. Efatrandro ny faharetan'ity fionambe ity, maro ny lohahevitra hodiniana mandritra izany. Dia rehefa avy eo tsika misy table ronde sy atelier maromaro mandritra an'izay efatrandro izay, dia any anelanelany ihany ny etsefatsefany ihany misy ny verine koa izany hoe tsara ny hoe mampafantatra Madagasikara. Malo soa izay a, dia ny soirée izay natokana ho an'ny tourisme izay ny ministeran'ny tourisme sy ny office national du tourisme no nanolotra anazy. Ny filohera Joanaramampianina no nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ity fionambe ho an'ny mpanao gazety eo anivon'ny francophonie ity. Miisa 300 ireo mandray anjara ary nahatonga solotena avokoa ireo firenena miisa 80. Fa isan'ny vaovao nisongadina androany ihany koa ny fanokanana ny village la francophonie etsy Antotapenaka. Ho ambom-pionana ho an'ireo mpiantsehatra amin'ny zava-kanto sy ny mpandraharavy amin'ireo firenena mivondrona ao anatin'ny francophonie ity ivotoerana ity, 100 ny ireo mandray anjara amin'ny fampiratiana ao an-toerana nanomboka androany. Clarisse Razaramanana, Alberta Ramianarivo. E
Ireto no ambom-pionana ho an'ny mpandraharaha sy ny mpanao asa tanana ary ny mpanakanto avy amin'ireo firenena rehetra marainjara ao anatin'ny fivorimben'ny francophonie. Nanamafy ny fankasitrahany ny ezaka vitan'i Madagasikara tamin'ny fanomanana ny fandraisana ny fivorimben'ny francophonie ny sekretera jeneraly ny vondrona francophonie Michael Jean. Et quel village! Quelle beauté! Que de beaux espaces bâtis avec énormément d'ardeur par des centaines d'ouvriers malgaches sous le regard et le savoir-faire de deux remarquables femmes malgaches qui ont mené et conduit à bon terme ce chantier dont nous nous émerveillons aujourd'hui. Je sais, Monsieur le Président, que vous êtes venu plus d'une fois, vous-même, voir, inspecter minutieusement, distribuer tous les bons mots et les encouragements nécessaires au moral des équipes qui ont œuvré jour et nuit. Je veux dire bravo, je veux saluer le magnifique ouvrage dont vous pouvez toutes et tous être des plus fiers. Tratra ny tanjona hoy ny filoham-pirenena nandritra ny kabariny nandritra ny fitokanana fotodrafitrasa teny andotam-pianaka ny ariva teo. Il est de tradition, certes, à chaque sommet de construire une telle réalisation. Mais je suis aujourd'hui vraiment heureux, car il apparaît qu'un objectif essentiel à mes yeux ait été atteint. C'est qu'à travers ce village et tout ce qui va s'y dérouler, tout ce qui va être organisé, présenté, exposé, la grande famille francophone rappelle, si besoin est, la capacité de ses membres à faire dialoguer harmonieusement leurs différences et leurs cultures. Il permet aussi à cette famille de se rassembler dans leur diversité autour de valeurs qui les unissent fondamentalement. Ce village symbolise l'ouverture d'esprit et de cœur de nos peuples. Asambovantana nanodidina ny telo arivo no teraka nandritra ny fananganana izao fototrafitrasan'ny village de la francophonie izao. Tsy aivina fa isany manana toerana manokana sy malalaka eto amin'ity ivotoerana ity ny mpandraharaha malagasy. Isokatra azon'ny olona rehetra tsy diana ihany koa ny village de la francophonie mandritra ny andro vitsivitsy aoriny ny fivoriana an-tampony. Iato minitra vitsy ato anatin'ny dokam-barotra antsika dia avy eo mivelona eto any. Votre formation, une valeur sûre. Avec Excellence Beauté, entrez dans l'univers de la beauté. Coiffure, esthétique, coupe et haute couture. Formation de qualité, soit en salle, à domicile ou en province. Formateur qualifié, pédagogue et expérimenté. Renseignements et inscriptions, Excellence Beauté à Nalamaïns, à Nalakil Souaran et à Tirabé. Coiffure, esthétique, couture, c'est notre savoir-faire. Contact 033 09 336 16 033 13 785 88. Avec Malalati, formés dès aujourd'hui et professionnels dès demain. Guilt is burning, inside I'm hurting,
Saying a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Toy izantsika hatrany ny fampalalam-baovao vao ny mpanjakan'ny Maroka sy ny delegasiona manodidina ny 500 niaraka taminy no tonga dia hita sahady ny lesoka amin'ny asan'ny arifenitra na ny protocole sy ny fomba fandaminana ny mpanao gazety. Menao maso amin'ireo mpanao gazety vahiny ireo protocole mandamina izany matetika nefa mamatrapatra hatramin'ny trerona sy mibaikobaiko. Ireo mpanao gazety malagasy miariary ny fitanilana nataon'ireo protocole sasany. Mpanao gazety malagasy maro no nanao fanamariana vokatra izany. Io resaka arifenitra io izay mety aratsendrika tanteraka ity fivirimbeny francophonie ity. Mikaiara Zandrakoto, Gina Rajaonarisoa. Manao izay tiny atao ireo mpanao gazety vahiny, afaka maka sary amin'izay tiny akana sary, afaka mandeha amin'ny faritra izay tiny izy ireo aleha anatanterahana ny asany. Tsy tahaka izany kosa ireo mpanao gazety malagasy, indrindra ireo avy amin'ny Aino Manjery sy Miankina. Omaly, nandritra ny fiainan'ny mpandraharaha ny Maroka sy ny mpandraharaha malagasy, nisy mpanao gazety vahiny nasana nakana ny fametrahana fanontaniana amin'ny teny malagasy, soa ihany fa niaro ny mpanao gazety malagasy ny filohan'ny JEM. Plus de Madagascar, c'est pour... En marge de la visite de Sa Majesté le roi Mohamed VI, visite d'État en République de Madagascar, nous avons donc... En marge de la visite de Sa Majesté le roi Mohamed VI, en visite d'État pour la première fois en République... C'est lui. Moi, je pense qu'il me revient ici. Pourquoi c'est très important de faire une présentation sur toutes les opportunités des affaires à Maroc, comme il venait de faire, et aussi... Vao nanomboka ny sabotsy ala teo, nahatongava ny mpanjaka ny Maroka no efa hitantaratra izany. Mpanao gazety malagasy maro ny taraina noho izany. Raha eto amin'ny tany ary izany ny gasy dia miafiafy ny mpanao gazety. Raha atao hoe ilay hita mivantana izy izany tamin'ny sabotsy, dia ny zavatra hitantsika hatra hoe... Na le protocole la gasy ary izany dia miafiafy iteny an'ilay mpanao gazety vazaha raha atao hoe ny gasy voateny raha ohatra ka raha ohatra ka hoe misy everina hoe lalàna voadika kely ohatra na manitsaka tapiroso na ohatra izany kanefa raha atao hoe mpanao gazety vahiny izany a zataiketra koa le protocole la gasy mandray ny andraikiny dika izay izany a ohatra ny hoe tsinitsinina ihany izany le mpanao gazety gasy nefa tompontrano. Ekena hoy ny mpanao gazety fa ilaina afetsena ny fakanany sary sy ny feo eo ampanatanterana ny asa. Na izany aza nefa miariary loatra ilay fanambanimbaniana ny mpanao gazety izay miezaka manaraka ny fandaminana. Miteraka fifandonana sy fifamaliana eo amin'ireo mpanao gazety vahiny sy ny mpanao gazety malagasy ny tsy fahaizan'ireo mpandamany ary fenitra ny asany. Raha ny zava-misy, tsy miraharaha izay fandaminana ny ankamaroan'ireo mpanao gazety vahiny tongeto. Miezaka maka ny sary sy ny feo ahatsaran'ny vavaon'izy ireo. Matikena maso amin'ireo vahiny rahateo ireo protocole. Vokany, amin'ny mpanao gazety malagasy ihany no miatra ny fepetra tsy hahafahana mivezivezy sy makasary ankahalalahana. Ny ordre protocole era mihitsiny no tsy milamina tsara, misy organisation tsy mipetraka izany amin'ny ataon-dry zareo ao. Satria raha ny tokony ho izy a, tokony efa mipetrapetraka tsara hoe etsy daholo mpanao gazety malagasy a, na etsy daholo mpanao gazety rehetrarehetra izao avy ny tsy azo mpanao gazety atao. Any hoe tokony misy fandridrana manokana mihitsy izany efa mikarakara ny hetsika eto amintsika hoe inona no atao a, ahoana ny fomba hikarakarana an'ireto mpanao gazety sy andaminana mpanao gazety. Marina mihitsy izao tamin'ny sabotsy ireny hoe misy tonga dia manitsaka tapis rouge ilay mpanao gazety, misy tonga dia misisika fotsiny, tsy miraharaha ilay mpanao gazety malagasy satria tsy nisy fampionana meloha. Manainga ireo tompona andraikitra hijery akaiky ity olana mitranga ity ampiandohan'ny fivorimben'ny francophonie ity. Fizahantany sy mandinina izay francophoni izay atrantsy na tsy tena mbola manomboka aza ny fivoriana ary vaon'ny delegasiona avy any Maroka no tonga efa feno mpizahatany ny tanàna nanomboka omaly sy dia efa fenao andireo delegasiona ireo ny toerana manan-tantara eto Antananarivo.
Voalohany amin'izany rovan'ny manjakamiadana tory nity fatongavan'ny delegasiona ny Maroka ny sabotsy teo efa mpolony maro izy ireo no tonga teny an-toerana manomboka mahazo ana ihany koa ny tsinan'ny asa tanana malagasy tamin'ny herinandro iny niakatra hatrany amin'ny 80% ireo mpizahatany niaraka tamin'ireo delegasiona teny amin'ny vonity tsena ity ny antsifirianjay. Atramin'ny omaly alahady ambompionan'ireo delegasiona nanatrika ny fivorimben'ny frankofonia izay sady mizahatany ireo faritra manan-tantara eto andrenivohitra isan'izany ety amin'ny rovan'ny manjakamiadana mifandimby mitsidika ny rova ireo delegasiona efa tonga tamin'ny sabotsy teo. Ny torista izany mitombo foana ary tsy mitsahatra mitombo arana satria raha vao milamina ny firenena dia tonga foana ny torista. Indrindraindrindra moa mandray an'izao francophonie izao dia vao mahay mety tonga maro. Ny azo tenenina izany aloha dia tsy mitovy amin'ny torista tonga isan'andro satria ny torista tonga izao mety amin'ny tomobila hoe plaisir 5 pax 4 pax misy bus be tonga foana groupe isan-karazany mety misy telo bus ka satra 3 bus 5 bus. Maromaro par rapport amin'ny taloha aloha efa mba niampiampy kely izany zao koa moa izany tsy saison dia manomboka amin'ny mais tapitapitra ny saison ana touriste dia le francophonie zany mahatonga anay mbola misy visiteur ohatran'izany. Tantaran'ny tanàna moa izany tena mahasarika ny olona miakatra ety no koa mipilasy koa anisan'ny faran'ny avo aty amin'ny Antananarivo dia izay mahatonga ny olona mahasarika ny olona miakatra ety. Tsy ireo teratany marokana tonga ny sabotsy ala teo ihany no tonga ety, eo ihany koa ireo teratany vahiny hafa isan'izany ity teratany frantsay ity. Alors en fait j'ai vu au loin en fait ce magnifique bâtiment et du coup je me suis dit ah ça peut être intéressant de visiter. Du coup j'ai rencontré un guide qui me fait la visite et donc j'ai appris que c'était un palais royal et c'est vraiment très joli. Nafoy azany fotoana miezaka mitsidika toerana maro araka izay tratra ireo vahiny. Ireto delegasiona marokana ireto tsy afaka nanontaniany mpanao gazety noho ny famakian'izy ireo hitsidika ny toerana hafa. Tsy toerana ihany no andehananyireo mpizahatany ireto fa ireo toerana ahitana asa tanana malagasy ihany koa isan'izany eny amin'ny sampanana Ambotrimanjaka. Amin'ny ankapobeny ny entana vita amin'ny rofia no tena ankafizin'ireo mpizahatany sy ny teratany maro tonga eto Madagasikara. Zavatra vita amin'ny hazo ohatr'izany lasikotra, statety, busta ohatr'izay, tableau, batika. Efa betsaka ny delegation tonga mitsidika aty aminay touriste. Azo lazaina metimety aloha amin'izao hoe efa raha malagasy masitona azy daholy. Foloha misimisy ihany ankoatra ny taloha e, tsy voafetra hoe izao ny isany poketra nappe de table le zavatra tsy dia mavesatra. Ho an'ireto delegasiona marokana ireto izao ireo entana vita amin'ny azo no tadiavin'izy ireo. Ankoatra izay ny vato ihany koa no mahasarika azy ireo kokoa araka ny fanazavan'ny mpivarotra. Tady boîte échantillon izy aloha izany teo presque rehefa raha malagasy dia mitovy daholy. Samy tadiaviny daholy fa indrindrindra aloha vato aloha no tena hitako hoe tena mandeha dia zavatra vita amin'ny vanary raha fiasan'ny karazany. Mandritra ny fandraisana ity fivoriana an-tampon'ny francophonie ity no fotoana iray ahafahana mampiseho sy mampiratiny mampiavaka ny eto an-toerana sy ny vokatra malagasy. Amin'ity fotoana ity trano eva manodidina ny 100 no natokana ho an'ireto mpandraharaha ireto eny amin'ny village de la francophonie. Lafim-baovao hafa kosa indray miverina indray ny fahatapahan-jiro sy ny fahatapahan-drano lavareny amin'izao fotoana izao. Tamin'ny faran'ny herinandro iny efa natratra adiny enina ny fahatapahan-jiro tetỳ Ankorondrano sy ny manodidina tsy mbola nisy anefa ny vahaolana afaka arosony jirama. Ny olana goavana amin'izao fotoana izao ankoatra ireo olana ara-teknika dia ny faharefon'ny transformateur izay tsy afaka misedra ny varatra nefa miantoka ny fanapariahanany jiro amin'ny fokontany maromaro. Arahantsika ny antsipirianzay. Tsikaritra tao anatin'ny volana maromaro izao ny fahatapahan-jiro matetika. Amin'izao fiatombohan'ny vanim-potoan'ny fahavaratra izao mihamaritra izay fahatapahana izay, ny sabotsy alina teo maizina tanteraka ny teto andrenivohitra nandritra ny ora maromaro.
Izao ohatra anay manokana mivarotra dia ny ao anatin'ny congélateur anay dia tapitra simba daholo ny hena rehetrarehetra, ny tsakitsakinay rehetrarehetra tapitra simba maimbo fotsiny satria no le jiro tapaka lava. Tsinjiro ihany, ny rano ihany koa dia efa ahitana fahatapahana rehefa divaraina iny. Rano miloko mavo, ranonjara raha mandeha, izany no iainany mponina eto andrenivohitra. Rano ny rano ety dia kely fandeha kely indraindray dia mijaly be amin'ilay rano zay eto ankorondrany amin'ny mponina eto ankorondrany, milahatra be. Misy indraindraika fa manadisiny be andrano izy dia mavomavo ny rano misy. Ny rano koa mbola mangin'ny fotsiny tapaka foana, tapaka foana. Tsy hay tsony izany izay marina aminy. Dia kely ilay rano dia misy fotoana izy maloto be mihitsiny. Mifandray amin'ny fahasimban'ny toetry ny andro amin'izao fotoana izao ny tompon'andraikitra ny fahatapahan-jiro. Amin'ny fotoanan'ny orana tahaka izao no mampaharitra izany noho ny famahaizan'ny transformateur izay ilatsahan'ny varatra. Rehefa tapaka nefa ny jiro, misy ifandraisany amin'ny rano izany. Misy ny fitaovana izay mila herinaratra ahafahana mizara ny rano isan-tokantrano ka raha tapaka ny jiro tsy afaka miasa ny fitaovana, antony mahatonga ny fahatapahan'ny rano. Tsika malala izany fa vanim-potoana amin'ny fahavaratra izao tsika. Ary irahantsika samy mahafantatra koa tsika fa simba ny tontolo iainana. Ary amin'izao fotoana izao irahantsika malala fa masika dia masika tokoa izany ny varatra amin'izao fotoana izao sy ny fiatsaikan'ny orana milatsaka. Raha tsy teny amin'izao fotoana izao ny ankabeazan'ny fahatapahan-jiro misy dia vokatry ny famahaizan'ireny transport ireny eny amin'ny arabe ireny izay latsahan'ny varatra. Mariako fa iny transfert iny misy taribi izay mitondra ny varatra tokony latsaka miaro azy sy amin'ny varatra. Nefany misy mangalatra io taribi io dia rehefa tonga ny orana dia tsisy mpiaro ilay transfert dia riata amin'ny varatra io. Nefa indray iarahantsika malala izany fa misy ifandraisany ny herin'ny fitsinjarana herinaratra sy ny fitsinjarana rano. Iarahantsika malala fa rehefa tapaka ny jiro ka tapaka eo amin'ny adiny ray eo dia hita izay any amin'ny fitsinjarana rano satria ny antony dia izao iarahantsika malala fa ny rano tsinjaraina eto Antananarivo dia misy ireny atao hoe surpresseur ireny mampiakatra ny rano any amin'ireny sinibendrano hitantsika eto Antananarivo ireny. Rehefa tapaka ny jiro dia mijanona ny courant, tsy miodina ilay surpresseur dia tsisy rano miditra ao anatin'ilay sinibendrano. Ny ambin-drano amin'ilay sinibendrano nefany ampiasain'ny olona. Rehefa miverina ny jiro dia manomboka mampiakatra rano any anatin'ny sinibendrano indray izany ilay surpresseur. Nefany ny olona izany vao miverina ny rano dia tonga dia mampiasa an'ilay rano dia ela be izany voafenyilay sinibendrano. Tsy misy ny vahaolana afaka rosony indriramao amin'izany araka nambarany tompon'andraikitra hatrany. Ny azon'izy ireo atao ny famerenana haingana ny jiro rehefa misy ny fahatapahana. Iverenantsika kely ny vaovao mifandraika amin'ny francophonie. Tsy azo atao ny manao fihetsiketsehana tsy nahazona lalana amin'ity herinandro ity, andrindrana ny filaminana eto andrenivohitra. Hatreto dia ny MLE sy ireo andian'olona avy any Soamamanina no fantatra fa anao hetsika mandritra ity fivirimben'ny francophonie ity. Mbola nilaza ny ivory kosa ny avy eo anivony mitsangana ry malagasy andiniana izay ho ataon'izy ireo. Ho andreo avy eo anivony dinika ho an'ny fanavotam-pirenena kosa any amin'ny faritany izy ireo no anao ny hetsika. Efa nisy ireo mpitandro filaminana natokana ho an'ireo izay mikasa ny anao fihetsiketsehana sy anakorotana mandritra izany. Hoiatrany ny avy eo anivony mpitandro filaminana ho an'ireo depute kosa dia mitoyhatrany ny asa amin'ity herinandro ity. Andiniana ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibola ho amin'ny taona 7 sy 8 fanampanazavana. Manaja tanteraka ny antsoavina ataon'ny fitondram-panjakana ny mponina ao Soamamanina amin'ny fitoniana sy ny filaminana mandritra ny fivirimben'ny francophonie. Tsy manaiky ny petra-potsiny amin'izao anefa ireo mpanao politika sasany mitady hevitra trany ireo avy eo anivon'ny MLE hitarika ireo vahoaka ny Soamamanina ireo. Ankoatra ny tsena nalaka misy mahabetsaka ny tantsaha miantsena ny Soamamanina izay fanaovan'izy ireo fihetsiketsehana, isy ihany koa ny fidinana an-dalambe ataon'izy ireo eto andrenivohitra amin'ity herinandro ity raha ny fanazavan'ny mponina any an-toerana. Anisan'ny mponina vahiny tenanay ny vahoaka aty izany raha ataona amin'ny kapiteny dia miandrandra filaminana fantatra aloha anatin'izao fanatontosa akatoko fanatontosana ny francophonie zao zany mba tonga an'izany ho voninahitra ny firenena dia manatra zany vahoaka manatan'izay. Dika anizany anefa dia manetsika zany ny avy amin'ny MLE mba nitarika ny vahoaka hanao hetsika mialohan'ny alakamisa anisapahany akarina ny Antananarivo aneo
Misafidy ny tsiana hoetsika eto an-drenivohitra ireo avy eo anivon'ny DFP fa any amin'ny faritany kosa no hamenoan'izy ireo ny sehatra ny hokevitra. Mandritra ity francophonie ity a, misy accord tacite ny fanaovan'ny acteur politika rehetrarehetra mba samby angina nisy fiangaviana tonga taty aminay mba samby alo ho vita ity francophonie ity. Zay raha teo koa raha nyona tany amin'ny ambassade de France de nisany nanaiky an'izay hoe aloha andeha ity francophonie ity fa tsy ti tsy ho vita, tsisy zavatra ho vita amin'ny herinandro teko lokany valiny a anararoatra ho any amin'ny faritany zay fanantinao reo namana any amin'ny faritany amin'ity herinandro mandritra ity francophonie ity. Misy zao no hoany Tamatavy a, misy no any Manakara, misy no any Fianarantsoa, misy no any région Sava, fa aorianany francophonie reo prendre indray a ny action DFP. Ho an'ny veonivy ny mitsangana ry malagasy mbola tsy fantatra mazava zay etsika ho ataony. Izy ireo zay efa nanambarany aneho hevitra ihany koa mandritra ity francophonie ity saingy mbola miandry ny fivorian'ireo mpikambana raha ny fanazavana azo. Hita mibaribary zao fa ireo efa saika hanakana ny fivorim-ben'ny komeza ireo mitady anao etsika ireo. Entitra kosa ny mpitandry filaminana manoloana izany ary efa misy ekipa maro natokana hisahana izay mety hitondra korotana mandritra ity herinandro ity. Fihetsiketsehana zany a dia mazava azy moa zany fa tsy azo atao zany. Zavatra rehetra mihetra mety anotoana ny filaminam-bahoaka surtout raha an-dalambe a dia zavatra voararan'ny lalàna zany. Ary zany a tsy maintsy angatahana autorisation. Ka raha ohatra misy zany zay a dia io ilay niteneniko farany teo io zany a le andihana mpitandron'ny filaminana gendarme miaramila polisy a izay a hiatrika an'izay resaka maintien de l'ordre zay a. Dia efa misy a efa fantany izy zao zany nataondreo zany reo zavatra rehetra nylazaiko reo a dia amin'ny akapobeny fotsiny fa tsirairay amin'ireo a dia efa midirana amin'ny atsipiriany midirana amin'ny atsipiriany tsirairay avy zany a ary efa misy olona voatendry tsirairay avy hoe eto a dia ihany na ny tokony andraikitra amin'ity a manakaiky indrindra amin'ilay gendary na le miaramila na le polisy a ho ampiasainy eo. Tsara ny maneho hevitra amin'ny maha firenenan-jakany demokrasia an'i Madagasikara. Tsy tokony hanohy toina ny filaminana ihany koa ny fanehokevitra saingy raha toa ka etsika tsy ampamendrehana tokony homeloina. Mba hahatsara ny endriky Madagasikara manoloana an'izao tontolo izao raha manakambara ny mpanao politika izay tsy makasitraka ny fitondrana noho ny antony maro samihafa raha te hilaza zavatra amin'ireo dia maka audience amin'izay olona tia ny fampiresahany. Tsy metimety kokoa ve no miresaka an-databatra toy izay no fihetsiketsehana ao anatiny fandraisantsika le francophonie. Tiako lazaina hoe tsy tokony ho fady izany na hoe tsy azo atao izay le expression an'le liberté fanehoana hevitra malalaka ao anatin'ny filaminana fa ho ia hoe nititsika tongavana ve hitarainytsika sapiseho amin'le avy any ivelany hoe mahantra ny malagasy ko maninontsika ny tsy manao groupy a maka raha audience amin'ireo vahinindreo en marge an'le sommet mba iresantsika ny tena zava-misy araka ny feritreretantsika azy. Fa amiko izany tsy mety raha ny hevitro a tsy voatery ho marina ny hevitro hoe manao fihetsiketsehana ao anatin'ny fihetsiketsehana tao eto an-tanindrazana. Ankilan'izay mitoa ny asany antenimieram-pirenena roa tonta na dia ato anatin'ny fivorim-ben'ny francophonie azy isika hehitriny. Tsy maintsy jerena amin'ny antsipiriany ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana. Ny travaux de commission de militoa Amboanerivo zao de la commission finance de mivory mandinika ny mombanyla de finance any raha pitso izy mbola mivory talata afaka pitso fa manomboka lakamisy amin'ny lakamisy prévu eo dia adoption zay mikasika nyla de finance zay aloha ny fandaharam-potoanao de tsy maintsy matetika ny ato aminasa antenimieram-pirenena mako a zay fandaharam-potoana de tsy maintsy tanterahana zay mifanandifan'zay misy moa ny fiovany a hita teo eo ihany ato moa matetika misy ihany le fandaharam-potoana fa indraindray misy fiovana arakaraky ny fandehan-javatra misy ka averiko ihany fa misy zay le adoption a manomboka lakamisy soma arakaraka zay adihevitra eo ka
Io non faccio la puttana, mi sono mavo, cammino a fare tutto, non c'è tale cadere di francofono, mi scongo a TNA. Io sono anche votato, sono retirato, ho fatto la commissione, mi ha saiato, ho fatto il debito, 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 ho fatto il fitondram-panjakana irery nefa no afaparaka raha toka misy ny fanakorotanana fa ny malagasy iray manontolo ary izy fetraka eny amin'ny fahasalaman'ny tontolo ara-pandrarana sy ny fiaramiasa amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa izany izany hoe hiantraika amin'ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka. Toy izao kosa ny mety ho toetry ny andro mandritra ity herinandro ny frankofonia ity hitsahatra ny orana ho an'Antananarivo saingy somaridina kely ny maripana. Vaovao tsara ho an'ireo mpizaika sy ireo mpandraharaha samihafa andinana ny 5°C izany eto andrenivohitra. Izy kosa ny orana madinika any amin'ny faritry vakina Karatrindy. Ny faritra andrefan'i Madagasikara kosa no ahazo rotsakorana betsaka mandritra ity frankofonia ity raha ny fanazavana teknisianina mpamantatra ny toetry ny andro. Arantsika ny fanampanazavana. Herinandro frankofonia aloha zao azo lazaina hoe bonne chance satria inona ny antony a manomboka andro any zany zao zay tsy miprévoira orana intsony aloha eto Antananarivo hatrany amin'ny farany herinandro mihitsy. Ho any Antsirabe manokana zay toerana voakasika ny frankofonia koa dia ho an'ny androany aloha mbola misy risika na oram-baratra androany sy ny rahampitso orinan'izay amin'ny maina ihany koa ny andro. Tsy misy toetrandro ratsy be atahorana zany a ny oram-be a ny oram-baratra be a ny fifironina rivotoza tsy sahina mihitsy amin'ny toerinandro ity. Dia amin'ny ankapobeny zany mikisaka miakandrefana indray zany ny oram-baratra na izany ary na dia misy oram-baratra foana ny akandrefana tsisy hoe fandehanako teo moa tsisy oram-be atahorana akory hoe isan'andro. Dia any amin'ny farany herinandro zany ny tapany atsimo andrefa Madagasikara sy ny faritra androy a no eritreretina tokony hahazo oram-baratra indray. Nomboka amin'ny larobia sy ny lakamisy somary angatsitsika kely zany tsisy ririnina intsony akory sanatrian'izany a fa somary izy fidinana kely maripana vokatry ny fisiana somary miamafy kely zany fitsokandrivotra avy any atsimo Antsananana sy amin'ny larobia sy ny lakamisy mety somary maheno mangatsitsika kely fraiche moa zany ozy izy amin'ny fiteny frantsay fa tsy froid. Ivadika amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa isika tao Inde 50% no maty vokatry ny lozam-pifamoivozana an-dalambe omaly. Mahery ny 50% ihany koa no naratra tamin'ireo mpandeha tao anatin'io fiaran-dalamby io. Tato anatin'ny iray taona izao dia tafakatra 5,000 no isan'ireo namony Inde vokatra izay loza mpiaran-dalamby izay tahaka ity nitranga tany an-toerana ity. Clarisse Rezermana, France 24. Dimapolo amin'izato raha kely indrindra no namony Inde vokatry ity lozam-pifamoivozana an-dalambe omaly ity. Tao Kanpur, tanàna avaratry Inde eo anelanelan'ny renivohitry Patna sy Indore no nitrangan'ity loza. Tokony tamin'ny 3 maraina tany an-toerana omaly raha mbola tao anaty torimaso avokoa ny ankamaroan'ny mpandeha. Niala tamin'ny lalambe ireo wagon isa 70 no tarihan'ilay loha masinaka izay no nitarika izao loza mahatsiravina izao. Mety mbola hitombo ny tarehimarika mitatitra ny isan'ireo trapavoazana araka ny voalazan'ireo mpamonjy vohina. Manano sasa ihany koa ny famantarana ny sasany amin'ireo razana vokatry ny ratra mafy nahazo azy. Maro tamin'ireo mpandeha no tsy nanao famandrihan'ny toerana mialoha ka tsy voafaritra mazava izay tena isan'ny olona atao anatin'ilay fiaran-dalamby. Tombatombanana manodidina ny 2,000 kosa izany. Fianakaviana maro no nandeha niaraka tao anatin'ity fiaran-dalamby ity. Andeha hamonjy raharaham-pianakaviana any amin'ny tany niaviany sasany tamin'izy ireo kanefa izao nitrangan'ny loza mahatsiravina izao araka ny fijoroana vavolombelon'ny sasany tamin'ireo mpandeha. Tsy mbola fantatra mazava ihany koa izay antony nahatonga ilay masinina nikisaka nialan'ny lalambe ka nitarika izay fahavoazana goavana izay. Nanambara ny anokatra fanadiadiana manokana amantarana ny antony nahatonga izany ny governemanta ao an-toerana ary andray fepetra enjana ho an'ny tompon'antoka tamin'ity loza ity. Eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay atranjy fividianana izay kandidany eriakavanana amin'ny fividianana filoham-pirenena frantsay amin'ny volana May 7/2020 nivoaka ho mpandresy tamin'ny fividianana voalohany ho an'ny eriakavanana i François Fillon sy Alain Juppé nanaitra ny maro nivoaka mpifidianana.
Mitarika vonjomaika amin'ny isa efatra amby efapolo faingo iray isan-jato ity kandida premier-ministra teo aloha ity, mitazona ny larana faharoa kosa ny kandida Alain Juppé izay efa premier-ministra teo aloha ihany koa amin'ny alalan'ny sahalan'ny 28 faingo enina isan-jato. Notsipihan'ireo mpikambana tao anatin'ny herim-piankavanan'ny filoham-pirenena teo aloha Nicolas Sarkozy 20 faingo enina isan-jato ny mpifidy no azony, araka ny tatra vonjomaika nivoakandroany. Mahery ny efatra tapitrisa ireo frantsay mpikambana ny herim-piankavanana nandatsabato nandritra ny fifidianana izay natao tao Frantsa omaly ity. Amin'ny 27 novambra ho avy izao ny fifidianana fiodinana faharoa ho an'ny herim-piankavanana isafidiananaireo mpikambana izay hosolo tenan'izy ireo hiatrika ny fifidianana filoham-pirenena frantsay hifanandrina amin'ny sosialista sy ny hery afony. Izay no mikasika ireo maresaka avy any ivelany fa anaraka vokam-pikaroana vaovao indray isika mialohan'ny amarana ny fiarahana. Avaka entina milentika hatramin'ny 50 metatra any anaty rano ity karazana tavoahangy misy oksigena ity, fitondra rehefa manao ankisitrika any anaty rano izany. Mampiavaka azy kosa nefa ny hoe azo paompiana, izany hoe azo ampiana oksigena naiza naiza ampiasana anazy. Efa misy fitaovana manokana amokisana rivotra miaraka aminy ihany koa. Andao rahana avy hatrany ny sary. Izay ihany koa tomboko lasa tongo vavy no mamarina ny fampahalalam-baovao antsika tamin'ny ity androany ity. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Hosolo nisy ny tantara mitohy Prison Break kosa dia arahinao ny On se pend un thème, izay ny rahavavy kosa mamy fotoananao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage.